Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ilay hafatra miafina. Nosoratan'i Vetson'ny Voary. Hovelomin'i Rakoto, Sinez, Nirina Rochelle, miaraka amin'i Niravo, Salohy. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Iolosoa. Tsy resy aho. Ah, ka ho rano aho aloha fa tena mangetaheta be. Faingano se. Eny e, andraso kely ary ry dadabe fa vetivety aho. Ah, ty ary ny ranon'i dadabe. Misaotra anaka. Ka mahazoa se toerana tsara aloha. Ah, makany aloha dadabe fa mbola marary ange e. Aza mbola miresaka mihitsy aloha ka. Tsy resaka lava be anaka fa fohifohy ihany. Araraotiko amin'izao fotoana kely ahafahako miresaka aminao izao. Efa kely dia kely sisa ny aiko anaka. Ah, aza manary toky re ry dadabe a. Tsy azoko mihitsy koa ianao ty ka kely dia kely ahoana ary e? Sao e. Ny aina tsy mifametra anaka. Ise no atokisako indrindra aminareo mianadahy zafikeliko ka ametrahako ny hafatro. Mino aho fa hahatazona ny hafatra ambarako an'i Sese ary hahatahiry izany tsara ho fantatr'ireo mpiray tampo rehetra. Mbola tsy fotoana ilazana an'izany izao ry dadabe a! Ary aza manary toky aloha ianao ka. Fanantenana ho sitrana soamatsara izao no tokony hipetraka ao an-tsain'i dadabe. Ary inao aiza moa reto taranakao reto ka a? Aa, meteza anaka handre ny hafatra izay lazaiko a. Ise no fanilo mpanazava ary kintana mpitari-dalana. Indro, raiso, raiso ity taratasy ity ka tehirizo tsara. Fa taratasy inona ity ry dadabe? Raiso anaka. Tandremo an! Tandremo sao lazalazaina na amin'iza na amin'iza. Ferako se mba tsy hanambara izay voasoratra ao fa aoka hijanona ho tsiambaratelon'i se manokana. Mahatoky an'i se aho. Ah, mahazo matoky dadabe fa tsy hilaza na amin'iza na amin'iza an'izay rehetra voasoratra ato aho. Vonona hitahiry an'ity taratasy ity ho tsiambaratelontsika mianaka aho. Eh, misaotra anaka. Omeo rano aho fa mangetaheta. Andraso ary, ah. Ty, ty ary dadabe a. Zay, zay anaka fa... Dadabe, dadabe, fa... Fe, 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 veloma anaka. Dadabe a! Dadabe! Tsy resy! Tsy resy! Da, da, dadabe, fa, fa inona no ataonao aty amin'ny tontolon'ny velona e? Nga tsy efa maty ianao ka? Mbola misy zavatra adinon'se. Fa. Noho izany, tonga hamerina ny sain'se tanteraka amin'izany. Fa mbola inona ry dadabe a? Le hafatra ny afo. Tandremo sao vakin'se izay voalazako ao. Mandrara an'se tsy hanokatra iny valopy tsara ity. Fa mahaizana no omeko an'se raha mandika an'izay rehetra voalazako ao. Soa ihany aho fa tsy namaky an'izay voalaza tao anatin'iny valopin'i dadabe iny. Saika nahita loza marina. Ho ho tandremako, ho tandremako re ry dadabe ah. Mbola natao ze ratsy pirina ange izy iny e. Afindrao toerana havana sao misy mahita. Ah, eny e, afindrako re ry dadabe fa matokia ianao ah. Mino ahy ianao fa tsisy hahalala an'izay voasoratra ao e. Mbola mametraka ny fitokisako an'se aho. Tandremo. Ah? Nofo tokoa ve le teo sa tena hahavelon'i dadabe? Marina, matahotra aho zany e. Ah, aleo tonga dia afindrako toerana le hafatra miafina sao dia ahitana loza ka. Masiaka loatra mantsy ny havelon'i dadabe ka manahy. Lasa, aiza moa no nasiako azy e? Tato anatin'ity talatalam-boky fitoeran'ny Baiboly sy fihirana ity. Ee, dia hafindra aiza ary e? Toa tsy mahita toerana hampirimana an'ity aho ka. Efa saika hitan'i Neny sy ireo havany avokoa mantsy ny fampirimana eto anatiko. Ah, tena manahirana ity ka. Ah, aleo atao atsy anaty vata sary anatsy dia hidiana lakile tsara. Tena mety saika. Zay. Tsara pirina kosa iny. Ary aleo hamonjy torimaso amin'izay fa vao amin'ny 12 ora sasany alina izao ko. Tsy resy ah! Tsy resy! Ah, ahoana izay ry neny e? Mandehana hoe anontanio Ramily dadatoanao sao misy ketsa azo atao any aminy. Ato amintsika mantsy efa tsy misy intsony na ny amidy sira kely savony aza ko. Fa angaha tsy marary indray moa neny ka? Eo ko mitady asa indray. Vao omaly atoandro ange ianao no nilaza fa hoe marary e. Hiasa sahady ahoana ary? Efa matanjatanjaka re aho tsy resy ah. Mandehana fa efa tsy misy ho raisina intsony ange ato anaka e. Fa iny ve adala e? Marary ve dia mbola hikirika raha manetsy eny an-tanimbarin-dRamily ihany ka? Efa hoe tsy misy ho raisina intsony nge ato ry tsy resy e. Mandehana re ah. Atoandro ihany ny andro. Mivola amiko ity trano ity mandra-piverinao avy any. Zao ah. Mahita hevitra ary neny e. Ny hevitra inona? Ah, mieritreritra hoe maninona aloha raha misambotra any amin'ny dadatoa dia rehefa salama tsara neny dia efaina ny asany ka. Ohatr'ireny fanaon'ny neny ireny ihany e. Ianao nge tena mbola hitako hoe reraka dia reraka e. Hampitombo ny trosa efa ananany aty amintsika indray ve ry tsy resy ah. Fa nga moa tsy efa voalohan'ny neny daholo ilay nalain'ny neny rehetra ireny ka? Efa voaloha tokoa saingy nampiterahany 10% ka nihoatra amin'izay tokony ho efaina. Hany ka tsy ampy ny vola nanefana azy ka nisy tsy voaloa. Mpanararaotra ange iny dadatoanao iny ry tsy resy e. Tsy te hanefa trosa be aho. Aleo mikiry amin'izay aina kely ananako ka. Na izany aza ry neny, aza dia mamono tena ohatran'io ianao ka. Aleo mihitsy tsika mitady vahaolana hafa e. Ka tsy hitako intsony izay vahaolana ankoatr'izay ry tsy resy ah. Manindrona loatra ny teny marary avoakan'ny vavan'iny dadatoanao iny ka tsy te handre intsony aho. Mandehana ry anaka, tahian'Andriamanitra ianao e. Eh, eny ary e. Andeha tokoa raha izay ny sitrakao ry neny e. Misaotra anaka. Aza ela fa atoandro ny andro ah. Ah, vetivety ary neny no any ah. Hariva sahady ny andro. Reraka dia reraka vao naketsa ilay zana-pariny lolohaviko teo. Eny e, nahavita velaran-tany nisinisy kosa aloha izy teo na izany aza e. Mino aho fa ampy hamidinay mianaka vary sy laoka kely anio sy rahampitso kosa izay vitako androany izay. Ny ambiny amidy sira sy solika ary savony. Izay dia lany e! Ary aleo aloha hiandry an'i patron Ramily eto handrefy izay vita handraisana karama e. Mbola mandrefy ny azy telo mirahavavy mantsy izy ka aleo andrasana. Hum, ity ve tsy hanondrana hangalatra refy indray? Eto kosa aloha dia tsy misy fetsifetsenao raha resaka refy tany e. Ity kosa izy fa tanika. Ka aiza sy aiza daholo ny tany voaketsanao ary aloha e? Atoroy aloha refesina haingana fa maika hiakatra hikarakara an'ireo biby fiompiko any an-tanàna aho a. Io valabera io patron a. Izy daholo ve io? Tena nahavita be kosa ianao raha ohatra hoe ampitahana amin'ny vitan'izy telo mirahavavy an. Ary sao dia mba nenjikenjehana fotsiny ny ketsanao ka lasa daka manga sy orokatoka an. Tsy mampino ahy raha ianao no mahavita be dia be ohatran'izao ko. Mitovy amin'ny fitambaran'ny vitan'izy telo mirahavavy anie ny vitanao irery e. Tsy mitovy kosa ange ny traikefa patron e. Ka na izany aza ko. Za efa firy taona nanaovana an'ity asa ity, ary izy telo mirahavavy kosa vao tamin'ity taona ity nge e. Ny azy telo mirahavavy kosa angamba no misy dakamanga sy orokatoka raha ilaza patron a. Ary refeso ity izy fa hariva ny andro e. Ka raiso tsara aloha dia ahenjano iny tady an-tananao iny e. Zay izao an no 8 metatra tora-droa izao zay, zay mihitsy. Ino ity tadina foritrao iny patron? Mangalatra 2 metatra be kosa ianao e. Raha atambatra izay dia manome 10 metatra tora-droa fa tsy 8 metatra araka ny voalazanao izany. Andraso aloha e. Efa refy marina io fa aza be vazizy eo ianao a. Manaraka indray izao fa tsy tiana handaniana fotoana eto e. Haingana. Eny indray ary e. Izay indray izao no 40 maka 20. He! Ny diso ankajy ataonao izany patron a. Ohatray. Ny 50 maka 20 no izy. Manome 100. Manome 80 io fa tsy manome 100 izany e. Izay no tena refy marina. 100 io e. He. Nahenanao 10 metatra be izao. Ny tsy nirefesinao akory ilay amby miditra iny. Reto ny karama mifanandrify amin'ny refy taninao a. Raiso, izay ihany. Misaotra e. Toetran'izay olona re izany e. Sahany ery ny mangalatra refy tany. Mampihena ny karama kely tokony ho raisin'ny hafa. Aleo ilay ferina e. Izay e. Dia tongava vao maraina be rahampitso a. Ny tany ery andrefandoha indray izao no ketsaina indray rahampitso e. Tongava vao maraina be rahampitso a. Amin'ny 5 ora maraina dia manainga ny sarety mpitatitra Zanabary ka mila tonga aloha a. Ho avy re aho e. Misaotra mialoha nampandre. Ary aleo aloha hamonjy fodiana fa mbola hikarakara ny sakafonay mianaka tonga avy aty. Ny orana koa ity efa manomboka mitraotrao. Rahampitso indray tohizana e. Papa efa ato. Ie. Somary taratara papa fa miala tsiny a. Teo mantsy vao tonga ingahy sefo fokontany ka voatery niandry azy mba hialana amin'ny fivezivezena. Tsy misy tsiny izany anaka. Fa hono aho aloha e. Nahazo famindram-ponenana sa tsia ianao io ka? Ka nikarakara amin'izay mihitsy ny naha ela be atao ry papa a. Afaka mandeha rahampitso vao maraina be ihany ary papa fa efa tomombana tsara daholo ny antontan-taratasiko rehetra. Ay kosa. Tsara izany anaka. Fa hono aho? Efa voalamina daholo ve nefa izay entana tokony hoentinao rehetra amin'izany ka? Tsarovy fa amin'ny 4 maraina ange ny fiara no miainga rahampitso e. Tokony efa voalamina daholo izay izao raha hariva ko. Za koa ve no ampianarin'ny papa an'izany e? Ah, ka soa anao variana e. Aiza aloha ilay tapakila nanaovan'ny papa fa mandria toerana ho ahy e. Andraso aloha ary. Ty anako. Misaotra. Dia mahavità soa amin'ny fianarana izay ataonao anaka. Endre tsara mba hisolo toerana amin'ny papa ianao e. Azonao ve izany e? Tsarovy fa zanaky ny lamatoa ianao ato anatin'ny fianakaviana a. Ary efa fantatrao ihany ny toerana misy andrainao ka miezaha mafy anaka. Dia tano mafy izay anananao mba tsy hisy handrombaka ny satroboninahitra ao. Azonao ve izany e? Tsy papa e. Mitombo hasina hatrany ange ianao ary tandro voninahitra aman-karena anie e. Misaotra anako, misaotra rondro a. Fa hono aho, avadiko kely aloha ny resaka a. Hoe inona ry papa? Tena tapa-kevitra tokoa ve ianao anaka fa fiofanana mikasika ny fitsarana no ataonao a? Sao mba misy fiofanana hafa ankoatran'izay no sahaza anao io ka? Hoe inona ankoatr'izay ohatra ry papa? Ohatra hoe mikasika ny fitsaboana na ny fikarohana mikasika ny siansa e, asa? Marina tokoa izay voalazanao izay saingy misy indro kely. Efa maro loatra anie manao an'ireo taranja nolazainao ireo e. Izany ve? Ity sehatra ity izao no mbola vitsy mpanaoko. Aleo io no tontosaina hatramin'ny farany e. Eny re, mahafaly be izany zanako izany e. Dia manantena izany Papa atsy ho atsy fa hanana olo-manga a! Papa koa mahita lazaina. Izany ko. Efa ezaka dia ho tanteraka ny fanirianao e. Ah, faniriantsika hoe anaka. Indry ange izao mba zanak'i Papa e. Faniriantsika re a. Zao ve lesy ialahy vao tonga hiasa? Hum. Tena kamo lahy mihitsy raha ialahy ty ka. Amin'ny fito sy sasany ve lesy ialahy vao migadona eto ko? Zao e, tonga de zugao ny omby a, de hoseho ny tany eny Betsiriry. Efa lasa nanongotra zana-bary any daholo zao ny mpanetsa rehetra. Mbola hitatitra izay zana-bary izay amin'ny sarety koa nge ialahy fa haingana letsy a! Eny e, voaray ry patron a! Ary mba mailamaila ka letsy a! Votsa lahy tsy mamely mihitsy le ty. Zao ve lesy ny fiasan'lah? Aza matahotra patron fa haiko io e! Ary ialahy zany ange ka be famaliana be e! Izay ihany no mahavoa anareo tony ka! Patron ve lty de valiana? Ekeo lety izay baiko omen'ny mpampiasa an'lah, azon'lah ve zany e? Vavan'izay olona re izany. Mivoaka daholo izao fihetseham-po rehetra izao. Aiza ko tsy hisy fetrany intsony ny zavatra lazaina. Hum. Manahirana mihitsy ny olona rehefa mba manan-karena ka. Mba misy teknika ity hitondrana ny fiainana. Tsy mandeha ho azy ny lazany fotsiny. Ah, eh, inona izany ry dadatoa? Tsy takatry ny saina kelin'ny lahy io izany e. Fa ahoana e? Elah sady tsy saina no tsy sandry. Tena daika araka ny voalazan-dry zalahy tanora any an-drenivohitra mihitsy ialahy ty ka. Manadioka omby aza ve sy manahirana ny lako? Omena asa misimisy no sahaza ny lahy amin'izay lahy folaka tsara fa tsy mandreraka be. Mba mailamailaka tsara lesy a, efa sasa-miandry izay ny tanimbary be midadasika. Ah, voaray re patron a. Fa hono aloha ty ry Tsiresy? Hum? Inona tokoa moa izao no antony mba nialan'ny lahy amin'ny fianarana ka? Hakamoana? Ah, ah, noho ny tsy fananan'ny neny vola ampianarana ahy re ry dadatoa. Hum. Tsy fidiny ho ange izany e. Satriko aza mba hoe te hanohy fianarana tahaka ny rondro anabaviko ka saingy indrisy e. Hum, indrisy indrisy ahoana letsy a? Ko izany ko. Hakamoana mihitsy ny an'ny lahy. Mitovy mihitsy moa lahy sy ny renin'ny lahy e. Mba manana tanimbary ambolena ihany ve lesy dia tsy hitako izay tsy ambolena azy. Hampanofana olona indray ve lesy ko? Avy eo vola kely tsy mahavita taona akory no mba raisina. Ah, ok izay ny sentiment-nao ry dadatoa, aleo be mihitsy aho ka. Marina e! Zany le ty rehefa miara-miasa amiko a! Mila mahazaka tsara izay zavatra lazaiko azo. Ampy koa izay fa ataovy tsara ny asan'lahy e! Tsy misy ambarako rahampitso indray. Ory neny e! Mba lasa ihany ny saiko ory neny hoe mitovy daholo ve ny toetran'ireny mpanankarena rehetra ireny e? Samy manapatra ny fahefany avokoa, samy manararaotra mitsentsitra amin'ny madinika, tsisy indra fo. Efa toetra raiki-tapisaka amin'ny mpanankarena rehetra ireny anaka a! Fa inona aloha no nahatonga ny fanontanianao hipetraka ry Tsirisy a? Tsy dia fanaonao mantsy ny mametra-panontaniana mahakasika an'izany. Hum, mba hoe fanontaniana tonga tao an-tsaiko iny ry Neny e. Ohatran'ny fanontaniana rehetra ihany e. Hum, nisy zavatra nandona ny fon-janako indray angaha tany? Ah, izay vao fantatro. Ianao ilay niasa teny amin'i dadatoa indray angamba ny anton'izany fanontaniana izany. Aza kivy anaka fa efa toetrany iny manome teny maharary iny a. Araho sy tanteraho fotsiny izay baiko. Hum, ka tena maharary loatra ange ry Neny ny teny nambarany tamiko teny an-tanimbary ankeo izay e. Mahanoatra rangahy no reny hoe mpiasan'ny reny fa tsy zanaky ny anabaviny akory ko. Tena mahatsiaro menatra aho ry Neny ambanimbaniana eo imason'ny mpiasa rehetra. Aa, tsy te hiasa any aminy intsony aho ry Neny fa nefa tsy hitako koa hoe inona ny asa ataoko ko. Miasà foana anaka a. Na ny tena aza ange mba mahatsiaro menatra amin'ireny teny avoakan'ny vavany ireny e! Fa mihaino fotsiny. Ny fametsifetsena efa tsy rariny intsony amin'izany. Iaretana fa karama e! Hum. Fa hono ary Neny e? Hum. Ohatrin'ny isan-taona tokoa moa izany no ampanofaonao ny tanimbarintsika aminy ka. Milaza ery izy fa hoe vola tsy mahavita taona akory hono no mba hofany ko. Tena tsy mahavita taona araka ny voalazany tokoa aloha ry tsy resy a. Izany ve? Eny e, mahafa-pahasahiranana ihany fa tsy maharitra e. Satry ange hamboly amin'io tany io fa noho ny tsy fisian'ny enti-manana amin'izany no tsy nambolena azy e. Dia raisiny mora fotsiny ny tany. Tena lalina izany raha fanararaotana ka. Nefa ange dia ny ao an-trano ihany no siny amin'izany e. Fianakaviana ihany no fetsifetsena ohatr'izany. Ny harena angaha mampihavana anaka. Mbola tsy renao angaha ilay fomba fitenenana hoe raha ho faty aho, matesa raha havako? Efa fomba fiadin'ny dadatoanareo io e. Niainga tamin'ny fametsifetsena ny havana nahatonga azy ho mpanefoefo ohatran'io. Tena. Akavy tsy sakafonao fa mangatsiaka fotsiny e. Ohatran'ny tsy hahinana intsony ary Ninka. Mazotoa ianao e. Mivoaka an'ilay resaka teo ve? Aza dia mampiasa saina lalina amin'izany ianao anaka. Tanterao fotsiny ny asany dia aza mamaly. Ho tonga saina eo ihany izy ny farany e. Ka ny tena tsy zakako ange ry Neny dia ny fiverimberenan'ireo teny maharary hoe eh, tsy nianatra e, akamona e, sy ny sisa sy ny sisa. Mandreraka ange mino an'izany ry Neny e. Samy manana ny anjara am-piainana avy koa ny olona tsirairay anaka. Efa niezaka nilofo tamin'izany fianarana izany ianao, fa saingy tsy tody satria nisahirana ara-bola ny reninao. Izany akory tsy natao hanemba izay ho avinao rahampitso. Manàna fanantenana mandrakariva fa resy ianao androany dia ho mpandresy kosa rahampitso. Matoa natao ny alina dia misy ny maraina. Ah, voky koa aho izany anaka ka. Fa naninona tampoka teo koa ty Neny no tsy nahinana sakafo e, a? Ok izay koa ny ahy e. Efa akaiky dia akaiky koa ny torimasoko izany. Aleo ahorina ireto dia hivavaka hatorika. Efa kely sisa ireto ny vatsiko. Aleo aho hiantso an'i Papa. Iny ve izao ho tratra antso indray. Aleo ialana nenina ihany fa ndrao azo antso ka. Allô? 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 Bonjour papa. Bonjour, bonjour ndry. Fa misy inona indray ity miantso vao maraina be ity rondro a? Tsy misy inona re ry papa a! Efa lany ny vatsiko dia mba hanafatra kely aho e! Saika adinoko koa, misy boky tsy maintsy ataonay izay koa dia mila vola amin'izay koa aho ry papa a! Hay ve izany no iantsoanao ahy anako? Ao fa tonga dia alefako amin'ny mobile money daholo e! Sao dia mbola misy tsy ampy a? Tonga dia lazao fa handefa azy mihitsy aho izao rehefa avy eo e! Ataovy misimisy fotsiny re ry papa ny goûter-ko a! Hay dia ilay vola hividianana telefaonina koa? Otry! Fa angaha moa tsy efa manana telefaonina kosa ianao e? Ka mila soloina vaovao amin'izay ity ry papa fa efa nilaozan'ny toetr'andro a! Efa le avo lenta ireny daholo ange ny ampiasain'ny ankizy rehetra e! Eny ary e, aza matahotra fa andefasan'i papa vola ianao e! Ary mba manao ahoana ny fianaranao ao anaka? Sarotra dia sarotra fa alaina mora ao e! Mahereza anaka ô! Mitenena fotsiny rehefa misy vola ilaina a! Merci papa! Tapahako amin'izay fa kelikely ny crédit-ako a! Izay fa mazotoa aloha! Bonne journée! Handefa an'ireto vola ireto ho an'i Rondro izany aloha dia avy eo midina manara-maso ny asa eny an-tsaha ndraiko. Asa koa izay rehefa voahosin'ny tsy resy ilay tany noketsain'ny olona na tsia. Tss. Mila arahana maso tsara ilay Carla iny fa manara-po amin'ny hakamoana raha tsy misy mpanara-masoko. Ary aleo hiomana amin'izay aloha fa atoandro ihany ny androko. Ary tena mbola tsy misy tany voaosy ange izany na iray dia aza e! Fa inona foana ara no nataon'ilay Carla iny hatry ny naraina e? Tss! Dia inona izany no tany hoketsain'ny olona eto ka? Mahita amiko ialahy anio. Tena fitia tamin'ity patron marina. Mbola tsisy tany voaosy anefa na dia iray dia aza eto. Ny omby koa ity mitokona tsy mety asa. Dia efa handeha ny teny mararin'ilay rangahy ity indray izany androany ko. Aiza zao izay tany efa voaosin'ilay eo ka? Efa sasa-miandry ange ity ny mpanetsy ary le tsy resy tsy resy ity e. Ah, tena miala tsiny re ry patron fa mbola tsy misy a. Eh, mitokona tsy mety asa ange le manja sy le marijy e. Dondrona mihitsy ialahy ity. Fa angaha tsy nomen'la sakafo tsara izy ireo aninkeo maraina ary ka? Noana ndry ity izy matoa mitokona tsy mety hiasa. Tss! Manao vinany mihitsy lesy ialahy ity ka. Efa amin'ny 11 ange ity izao dia mbola tsy misy asa vitan'lah ihany ve a? Omby tokony efa hiakatra izao ireo. Ka mitokona tsy mety asa ary ny omby ka inona ary no ataoko amin'izany ry dadatoa? Tena manahirana mihitsy ialahy ity ka. Ko izany ko. Mandehana fa antrao aloha ireo omby ireo vao ampiasaina. Biby noana ve ity no ampiasaina? Tss! Dia mbola averina hiasa eo ve ireo rehefa avy eo ka? F'ialahy ve adala e? Ny asa ilay ity tsy maintsy atao a! Na tapany hariva aza vao afaka ny asa dia tsy maintsy vitaina ireo. Rahampitso efa eny Andrefandoha indray ny manetsa. Izany hoe hein, maromaro ihany ny asa tsy maintsy vitaina amin'ity herinandro ity ka mila fainganina. Nefa izao no ataon'lah. Hum, tsy omena karama mihitsy angamba ny sahaza an'lah ty androany ka izay mihitsy. Ah, miala tsiny aloha patron. Ah, ah. Vao maraina be ireo omby ireo nge no nentiko nidina tety an-tsaka, mbola tsy nomeko sakafo e. Tsy maintsy vitaina hozy izy, ianao mantsy ny osy mialohan'ny amin'ny 9 maraina fa maika any an-tsahan'ny mpanetsako. Dia novonjeko haingana aloha dia izay ko. Kanefa dia tratran'ny amin'ny 2 tolakandro ihany. Aza ataon'lah fanao intsony izao an. Sady mamono ny ombiko izao aho no manataraiky ny asa tokony ho vita. Ary haingana lah fa any ny omby fa tsy ho vita ity asa ity an. Eny e, voaray patron a. Mahalana tena ery rehefa tsy vita ny asany. Nefa malaina mandoa ny karaman'ny mpiasa. Eh, rariny raha mitokona tsy mety miasa ireo ombinao ireo Ramily a. Hum. Aleoko hiakatra kely aloha hiala sasatra fa tena efa reraka ka. Satriko aza aloha fa anana ireto omby ireto mba hahafahako maka aina. Tsy misy midina eny an-tanimbary izany eo raha tsy folaka tsara io andro io. Izay kely vita eo rahariva toa mahampy e. Rahampitso indray tohizana. Ary tena mandeha miadana tsy rototra ange ilay Carla ty izany e. Ory tsy resy a! Ory ty tsy resy a! Azo ilaozan'ny lalo milalao fa hariva ihany ange ny andro e! Mila vita io asa io androany a! Eny e, vetivety aho e, aza matahotra ianao patron a! Haingana lahy e! Handreraka na mitonika. Mifahono aloha ary tsy resy a. Eny ry neny. Inona moa ireny nataonao anikeo teny am-piasana ireny ka? Maninona e? Mahamenatra ireny zavatra ataonao ireny e. Efa lazaiko foana ange ianao hoe tanterao izay baikon'ny dadatoanao fa aza mamaly e. Tsy mety ireny ry tsy resy a. Aty amiko daholo no mivondrona ny mason'olon-drehetra. Izany ve no nampiritina an'i Neny nody ka? Afa-baraka ary tsy resy a. Maharary ahy ireny tena ataon-dRamily dadatoanao ireny. Manoatra noho ny tsy mahay mananatra an-janako ireny aho. Ary ianao koa rehefa mba tenenina dia menoa tsara ka. Eny e, miala tsiny ry Neny a. Miala tsiny fa tsy nety koa izany ny zavatra nataoko a. Ka aza mamerina fanindroany intsony raha mbola tia an-dreninao ianao. Eny hoa. Tsarovy fa miandry izay fahadisoana ataonao fotsiny ange ny dadatoanao mba hamelezany anao e. Ka mitandrema. Efa hitanao ihany izao fahasahiranana mianjady amintsika mianaka izao. Tsy te hahita olana intsony aho ry tsy resy a. Ohatr'inona izao ny karama mba niraisinao ankeo ka? Ka za ange tsy nandray na ariary aza ry Neny e. Efa renao tsara angamba ireny teniny ankeo ireny. Ka ny tsy handoa ny karaman'ny mpiasa aza ange ataony, indrindra fa misy azo araraotina ohatr'ireny ry Neny e. Hum, tena mampalahelo mihitsy ny ataon'iny dadatoanao iny ka. Zay nge hoa. Niasa maina izany ianao androany e. Rahampitso indray manarina e. Za koa tsy naharitra nikitakita teo dia nody. Dia tsisy vola hiantsenana izany eo ry Neny e? Mbola misy ambim-bola kely ihany ao anaka. Mbola ampy ho vadintsika mianaka androany sy rahampitso. Ary mandehana aloha miantsena amin'izay e. Ay, fa ny an'izany ange mahatahiry e, a? Ka tsy maintsy asiana ambim-bava mipetraka ihany ange ry tsy resy e. Eny e. Mba hitsinjovana ny ohatr'izao. Marina izany aloha. Ary mandehana amin'izay miantsena fa hariva ny andro e. Fa za aloha andeha hatsaka sy handrehitra afo. Ka mba ho haiko ve ry Neny izao ny hitsinjaran'ireto vola ireto a? Inona daholo moa le fividin'i Neny eny an-tsena ka? Mba mianatra mitantana anaka, ireny efa fividiko isan'andro ireny ka. Hein, lasa solon'i Neny mpiantsena indray izany ako. Ary mandehana anaka fa aza ilaozanao mivazivazy ahy eo fotsiny ka. Marina izany ka. Midify ihany ny masoandro. Oay, saika adinoko tokoa ry Neny e. Inona indray izao? Mbola tsy nisy tafiditra kay le reniko mitaiza rehetra rehetra ireny ko. Ary mandehana re fa ampidiriko a. 3 taona tokoa izay no nahafatesan'i Dada. Tsy fantatra mazava izay antony nahafatesany. Na ny nialany aiza na ny nialany eny aza tsy nisy nahita afa-tsy resy irery. Dia tena aretim-po tokoa ve no nahafaty azy? Noho ny fifandrafesana sy ny fifankahalan'ny mpiray tampo ve no nitarika aretim-po ho azy? Rahoviana vao hilamina ireto mpianakavy? Efa vitsy mbola mifandrafy sy mifanenjika ihany. Tsy hisy tokoa izany fifandrafesana sy fifankahalana izany raha foana tanteraka ny savi-tsaranga. Ny fanararaotana amin'ny madinika, ny fametsifetsena. Eh, matimaty vao ny dada fa tsy naharesy lahatra ny taranany hiverina amin'ny soatoavina maha malagasy. Mampalahelo ahy ianao ry dada. Na ny hamono lambanao aza tsy ataondreo mpiray tampo akory. Ry Ingahy zokiolona indrindra izay natao ho mpitarika azy ity tsy mahalala afa-tsy ny hampitombo ny harenany. Fa inona no ataonao aty ry dada? Fa mbola misy inona? Inona? Heverin'lah fa mahafaly ahy ny zavatra ataon'lah mpiray tampo amin'lah. Fa inona ny zavatra nataoko ry dada? Nahoana no ampitahorinao toy izao ka? Aza mody fanina letia. Reny fanaovan'lah tsinontsinona azy mianaka ireny. Dada, izy mianaka iza ka? Aa? Nirina anabavin'lah fa iza indray? Kay, mangatsiaka be aho izany. Oka, oka ry dada fa... Inona moa no adidy tokony hataon'lah? Inona? Fa adidy, adidy inona ry dada? Za ange no manontany an'lah e! Fa tsy mba ao an-tsain'lah mihitsy ve? Ka te, tena tsy fantatro ve izany ry dada? Zany no maha zokimbomanga an'lah. Kely saina a. Tao ny adidin'lah e. Andre, fa inona ary ny adidy tsy vitako ka hanenjehan'ny velon'ny dada e? Tena tsy fantatro mihitsy izay tiany hatongavana ka. Adidy inona re izany e? Aa, hizara ny fananako amin'i Irina mianaka ve? Ha, tsy miditra amin'izany kosa aloha Ramily a. Hasasarako ve dia hozaraiko amin'lah? Tsy raikitra ka. Hum, aleo aloha atory fa mbola hiasa rahampitso ka. Ny ketserian-dRefandoha izao, izay izao ny asan'ny saiko fa tsy izany adidy tsy fantatra lazain'ny havelon'ny dada izany. Rehefa mitombo hatrany ny vokatra raisiko isan-taona dia milamina ny fiainako izay ihany. Ny torimaso aloha izao no atrehina. Ary hum, inona tokoa re izany adidy lazain'i Dada izany fa sao dia mba mahatahotra ihany aho marina raha miverina iny indray alina iny ka. Sao ary ka nisy hafatra napetrany tamin'i Tsiresy mialohan'ny nahafatesany fa tsy lazain'ilay zalahy iny aho ka. Dia inona anefa no tombontsoan'i Tsiresy amin'izany ka? Hum, aleo aloha hatsafaina mba hahafantarana ny marina ka. Ô ry Tsiresy a! Ô ry Tsiresy a, miakara vetivety aloha lahy aty anontaniako e. Ay. Ndry, fa angaha avy niantsena sady dadatoa ka? Matavy indray izany aloha izao ny laoka any Rapandriko. Tsy misy afa-tsy tsaramaso sy anana ity ao a. Haingana lahy e. Eny ary e. Hum. Ka inona no itadiavan'i Patro ahy aloha e? Izao a. Hum. Mahakasika an'i dadabe an'lahy ihany ka. Dadabe? Eny hoa. Fa resahana atao inona dadabe efa maty ry dadatoa? Ka elah mihitsy izao no anontaniako hoe inona no hafatra napetrak'i dada teo am-pialana aina. Elah irery mantsy no nahita ny nialan'ny aina tao ka. Aa, tsisy hafatra nambarany na dia indraim-bava aza e. Tsy niresaka n'inon'inona afa-tsy ny veloma izy dia izay. Aza mandainga elah, aza mandainga elah. Ah, tena zay ka. Na hanafatra izy f'elah manafina. Ô ry dadatoa a. Inona anefa no tena tanjon'lah amin'izany ka inona? Ka ahoana moa no ilazanao fa nanafatra izy ka? Efa nitafa tamin'ny velon'i dadabe ve ianao sa hoe inona an? Fomban'ny olon-dehibe ohatran'ireny ilay tia ny mametraka hafatra mialoha ny hialan'ny aina. Aza manafina aminay mpiray tampo anah hoa an! Mety ho fantatr'i dadatoa ve ilay hafatra miafina e? Nefa amin'ny fomba ahoana e? Hum? Misy hafatra ve ry dadatoa dia afeniko aminareo mpiray tampo rehetra? Asa ny lako! Dia inona koa nefa ny antony nahatonga anao hanontany an'izany ka? Ohatran'ny tsy dia fombanao mantsy ny miresaka momba ny dadabeko. Ka tena tsy nametraka mihitsy ve ity izy a? Efa voalazako teo daholo ny marina ry dadatoa a! Asakasakao na inona tsia e! An! Ary aleo aloha handeha hamonjy ny asako fa sao dia tsy vita eto ka. Za indray no hahazo teny maharary avy aminareo fa avy eo. Ah, aza mbola mandeha aloha se e! Fa ahoana ry dadatoa a? Mbola tsy vita anie ilay resaka teo e! Hay hay ery ny manonona ny anarako mihajaja kokoa ese rehefa misy zavatra ilaina ahy. Fa rehefa nambany sy hanome teny marary kosa dia elah elah tsisy farany. Ketrika zavatra hafa indray ity dadatoa Ramily ity ka. Fa hono hoa e! Tsy niresaka mahakasika ny adidy ve izy ry Tsiresy a? An? Adidy? Adidy inona ry dadatoa? Aa! Tsy nilaza an'izany mihitsy izy ka. Izany ve? Eny oa. Tena manafina amiko mihitsy ilay ty ka. Ka izay mihitsy anie ny antony anontaniako an'se e. Hoe ahoana? Izay adidy izay ko. Tsy nanambara ve izy hoe misy adidy tokony ho entin'ny mpiray tampo? Tiako ho fantatra mantsy ny mahakasika an'io mba tsy hampiroro ny saiko e. Hum. Izay ary ny anao lahy fa miroro saina. Misy zavatra manenjika ny eritreritra ity mihitsy ka. May ny endim-boanjony angamba ka mahavatra manontany. Ohatray, oh tsy resy ah. Ah? Inona ity mampiomehy an'se e? Tsy ny fanontaniako no valiana fa toa. Aleo tokoa rangahy enjehin'ny ombimanga toy izay enjehin'ny eritreritra ry dadatoa ka. Ho avy indray se sy ny ohabolan-drazan'i se ry tsy resy a. Marina izany ka. Tonga dia ahitsio izay tian'i se ambara fa aza atao aholakolaka ohatran'izany ka. Ka misy zavatra manenjika ny eritreritr'i dadatoa nga aloha e, an? Hein. Fa heverin'i se nanao ratsy angaha aho ka hoe enjehin'ny eritreritra ka. Asa ko, iza no mahalala izay ratsy nataonareo tany aloha tany ry dadatoa? Tsy fantatra intsony ange izany e. Olo-marina ary ity fa tsy mpanao ratsy velively araka ny fiheveran'lah azy a. Olo-marina? Hein. Ka tsy azoko e, inona anefa izany ny anton'ilay fanontanian'i dadatoa teo ka an? Le resaka adidy teo leroa a. Hum. Amin'ny maha lahimatoa no ametrahako an'izay fanontaniako izay ka. Adidy. Velona izy, tsy fantatrao izay adidy tokony ho entinao aminy. An? Maty vao hoe adidy ah adidy. Aa, aleo hiasa fa tsy ho lany raha izay fihetseham-ponao ry dadatoa a. Aory sy resy a. Mahay indray nge ny endim-boanjon-dRamily ry Neny amin'izany resaka adidy izany e. Enjehin'ny eritreriny angamba dadatoako. Adidiny indray izany tsy resy a! Oviana indray izany izao? Ka vao androany ko. Androany aho nandre an'izany ry Neny a! Za nototofany an'io fanontaniana rehetra io hoe inona hono no hafatra napetrak'i dadabe an'i se e? Tsy niresaka adidy ve izy e? Maka atsy e, maka aroso ny sisa e! Enjehan'ny eritreriny tokoa angaha ko. Sao dia nitrangan'ny havelon-dRazafy ka mipararetra? Aza misy re izany ry Neny ka. Asa ze hanjo an'le rangahy iny. Asa, mety nitrangany tokoa ngamba toa manontany ohatr'ireny ko. Mifahono tokoa ary tsy resy a! Eh, ahoana ozy izy neny ka? Tsy nisy hafatra napetrak'i dadabenareo ve mialohan'ny nahafatesany? Mampanahy ahy mantsy. Fa ahoana ka? Ndrao sao misy zavatra takiany amin'ny mpiray tampo aminy. Ty tokoa i neny fa manontany. Manindry mandry an'i neny tokoa ve ilay hafatra miafina napetrak'i dadabe? Mety angamba. Ka na za koa aza ange mba lasa eritreritra ry neny hoe tsy nanafatra dadabe e! Tsy azoko mihitsy hoe inona loatra re ny anton'izany e! Hum, tena tsy nanafatra tokoa ve izy ry Tsiresy? Za tokoa aloha no nahita ny nialany ny farany ka rariny raha ifatraran'ny fanontanianao sy dadatoa e! Ah, fa dia tena tsy nilaza n'inon'inona izy ry neny a! Mahalasa saina indray izany ry Tsiresy ko! Fa ahoana ry neny? Fony fahavelony anefa izy dia tena mpanafatrafatra anay mpiray tampo aminy mihitsy. Hum. Ny tena tsaroako izao dia ny fiarahanay mianakavy kely mitafy eo amorom-patana isan-kariva. Milalao ny mpianakavy dia mifanome anatra. Olon'ny fananarana tokoa iny dadabenareo iny ry Tsiresy a. Izay ny antony nahatonga ahy nanontany hoe tsy nanafatra ve izy nialohan'ny nahafatesany? Azoko tsara aloha ny tian'i Neny ambara e. Fa aleo nge aloha hiverenana kely ilay resaka adidy teo e. Hum. Ohatran'ny lasan-davitra loatra mantsy izany resatsika izany. Tsy misy adidy iraisana intsony izany ity fianakaviana ity fa dia samy maka ho azy ry Neny e. Izy aza izany hoe samy maka ho azy ko. Mazava ange izany fa efa rava ilay firaisankina sy fifampitsimbinana napetraky ny soa toavina malagasy e. Hum. Tanteraka ilay ohabolan'ny tanora ankehitriny hoe ny trano atsimo sy avaratra ka samy manana ny lakile hamohana ny varavarany. Samy manana ny varavarana miditra ao an-tokantranony. Samy mikatsaka izay hahasoa ny tokantranony. Atsy ho atsy koa dia samy mianana ny fasany ilevenany. Fa hono ary neny e? Hmm? Efa hatramin'ny fahavelon'i dadabe ve izany no nitranga izao ka? An? Efa nisy tokoa io adidy nolazainao io fony fahavelon'i dada. Hmm. Nifankatia sy nifanampy ny mpiray tam-po tamin'izany. Nanomboka hatreo amin'ny nahafatesan'i dada no samy naka ho azy ny mpiray tam-po. Hmm. Nanomboka niova tsikelikely ny toe-tsaina ka rava tanteraka ilay fihavanana taloha. Hmm. Fa ny tsy azoko ange hoe avy amin'iza izany ny anton'io faharavana io e? Hay ve mba olon'ny soa toavina malagasy ihany ireto fianakaviana ireto fa minia tsy mijery mihitsy e! Avy aiza moa ny antony fa tsy avy amin'ny dadatoanao ihany e! Rehefa ny olon-dehibe fitaratra ao anatin'ny fianakaviana no birioka dia manahaka an'izany ny rehetra. Eny e, hitako amin'ny toetran'i dadatoa mihitsy aloha e! Tsy azo andaminan-dresaka mihitsy fa ny azy dia ny azy ihany ny marina sy mety hatrany. Rehefa mba hoe midrikina amin'ny heviny dia midrikina hatrany tsy azo resen-dahatra. Izy rahateo koa moa no lehibe indrindra ka tsy misy mahatohitra ny heviny rehetra e. Ka tsy hisy fiovana ihany ve izany any aoriana any ry Neny ka a? Enga anie. Dia hiaritra ny fanambaniny sy ny teny maharariny eto izany tsika sy Neny mandra-piova ny toetrany ko. Efa mamaraparany sisa ity dia ho vita ny fianarako ry papa. Miaritra kely sisa indry Rondro a. Asa re izay hafalian'i papa raha mahare an'izao e. Tratra ihany ilay faniriany marina. Fa mba manao ahoana ary izy milaza fa hisehoan'ny havelon'i dadabe isan'alina izany e? Mbola mitohy hatramin'izao ve izany? Ohatran'ny efa matahotra sahady aho izany. Raha any dry moa no isehoan'izany Rondro dia mba manao ahoana e? Hum, tsy te hahita aho. Iza koa moa maniry hahita an'izany e? Fa ny mampiasa ny saiko izao dia ny hoe avy aiza daholo ny fiavian'ny harena amin'i Papa ireo? Tsy misy zavatra ataon'i Papa afa-tsy ny fambolena sy ny fiompiana anefa. Nefa tsy misy zavatra izay tsy ananany. Trano be ipetrahako aty Iarivo, fiara mpitaritr'olona, ferme lehibe eo an-tanàna, ny sisa tsy voatanisa intsony e. Fa nahoana kosa ary ny ry nanabavin'i Papa no tsy mba nanan-karena mitovy aminy? Samy mba mivelona amin'ny fambolena sy ny fiompiana ihany. Ny atidoha miasa kosa angamba no tsy mitovy. Inona anefa ny antony tokony hisako saina amin'izany rehetra rehetra izany e? Shh! Aleo vonoina any ity ordi ity dia hatory. Mbola hiditra amin'ny fito rahateo koa rahampitso. Tsy resy! Toto. Tsy resy! Toto, dadabe indray ity tamin'ity. Dadabe? Dadabe tokoa ity. Fa, fa inona indray ary no hahatongavanao e? Misy, misy hafatra apetrako amin'i se. Eny ry dadabe. Tandremo sao lazalazaina na amin'iza na amin'iza ilay hafatra miafina. Ah, efa, efa miezaka manafina ry dadabe ah. Tena efa miezaka mihitsiny. Fantatro izany e. Tandremo, tandremo hoa. Inona no dikan'le hoe... Le fampitandremana. Ee. Mitady avoakan'i se ny tsiambaratelontsika. Tandremo. Ka na za koa aza ange ry dadabe mbola tsy mahalala ze voalazan'iny hafatra miafina iny e. Tsy natao fantatry ze irery ze voalazan'iny fa ny rehetra. Mbola ho avy ny fotoana hamakiana an'iny. Miandrasa kely. Matokia dadabe e. Matokia. Tandremo, tandremo. Inona loatra re ny zavatra reketin'iny taratasy miafina iny? Mahasiaka ery ny hevelin'i dadabe manafatra ahy. Fa dia inona loatra ary e? Mba azo toerana aloha sery tsy resy fa mbola ho elaela ihany ny resakitsika mianaka eto a. Ah, ie. E ka mino an'i dadatoa ary aho, eto izany resaka ao. Mety ho tampoka amin'i se tokoa ilay zavatra holazaiko amin'i se ity aloha e. Nefa izany no fanapahan-kevitra noraisiko ka asa raha mety amin'i se na tsia. I se ihany mantsy no herany e. Fa resaka inona izany ry dadatoa? Ko ohatry ny manaitra ery ny fomba filazanao azy ko. Eny e, mety hoe ho tampoka amiko tokoa satria tsy misy zavatra noeritreretiko izay mety hoe ho lazain'i dadatoa eo. Aa, mikasika ny fiaraha-miasantsika mianaka ihany ry tsy resy a. Ka izao e, efa hitan'i se tsara angamba ny firoborobon'ny fambolena sy ny fiompiana eto an. Eh, izay aloha dia marina. Ny vokatra raisina amin'ny fambolena mitombo isan-taona. Ny tombom-barotra avy amin'ny fiompiana indray ahazoana 48% isan-kerinandro e. Ka ny faniriako anefa dia ny hampitombo avo heny amin'izay tombony azontsika voalaza teo izay ka. Ka hono hoa, ka raha vonona ise hiara-miasa amiko aho dia raisiko an-tanan-droa. Ise rahateo havana ihany fa tsy iza akory anie e. Eny e, ka za ange efa ela nitady fiaraha-miasa taminao ry dadatoa e. Niandry hatrany aho mba izay hoe fanampianao anay sy neny. Ka ankehitriny kosa aloha dia nambaranao izany ka dia eh, feno hafaliana tanteraka ny foko. Fa izao nefa, mialohan'izany dia tokony ho fantarina hoe fiaraha-miasa tahaka ny inona no tadiavinao amiko ka. Dia manao ahoana ihany koa ny tombontsoa mba raisinay mianaka ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Izany hoe efa fantatrao ihany mantsy ny fahasahiranana mianjady aminay mianaka ry dadatoa. Ah, eny e, fantatro izany ka. Ka ny anahy aleoko ihany manafatrafatra ety am-piandohana mba tsy hisehoan'ny olana any aoriana any. Ah, aza matahotra se, aza matahotra se fa fantatro izay tokony mba ho anjaran'i se. Rehefa mahay miara-miasa amiko se a, inoako kosa angamba fa tsy adala ny dadatoan'i se fa mahafantatra izay tokony omena an'i se kosa e. Eny ary e, ka ah. Arosoy ary za tohizo ho donena ry dadatoa a. Efa hitako dodo ny se te handre mihitsy ka. Eny hoa. Ka zao le izy ry tsy resy a. Omeko tantanan'ny se a. Ny ferme fiompiana kisoa eto an-tanàna raha vonona ny se. Dray ry dadatoa. Le ferme fiompiana a. Ka zay ny antony nilazako an'i se hoe tampoka amin'ny se ny zavatra ho lazaiko. Na i se aza hitako fa sanganehana ihany ko. Ka eny e. Ohatran'ny hoe sanganehana ihany ary dadatoa satria zava-dehibe dia tena zava-dehibe no lazainao tamiko. Ary tena hoe sambany teo amin'ny fiainako izany hoe... Izany hoe hitantana ferme izany ve? Eny oa. Tsy sarotra ho an'i se izany e. Asa efa manavanana an'i se io. Efa hitako amin'ny fomba fiasan'i se izay kinga sady matotra no lanin-tsaina. Vitan'i se io tsy resy a. Eny ary e, dia misaotra anao ry dadatoa. Fa izao, tiako ho fantatra ny hoe... Manahoana ny anjaranay mianaka amin'izany ka? Sao dia hoe ho mpitantana tsy mandray karama ny tenanay amin'izany ko? Tsy misy mpitantana tsy mandray karama izany tsy resy a. Asa? Omeko an'i se daholo ary izay tombom-barotra rehetra azoako. Ny masonkarena ihany no miverina aty amiko e. Ah, ka ahoana? Vonon'i se sa mbola handinika kely aloha ka? Ah, raha ny fanapahan-kevitra aloha ry dadatoa dia eny avy hatrany ny valiny a. Tsisy fanampiana ohatr'izao ko. Fa mialohan'ny hanapahako hevitra anefa ry dadatoa dia aleo ihany aloha hoentiko any amin'i Neny ilay resatsika teo ka. Izy mantsy ny reny niteraka ahy ka mpanolotsaina voalohany amin'izay zavatra ataoko rehetrarehetra e. Izany hoe mbola hifandinika amin'i Nirina renin'i Se izany Se? Izay mihitsy ry dadatoa. Eny e, marina tokoa aloha izany voalazan'i Se izany e. Izay nge hoa. Ny tsodrano azo avy amin'ny ray aman-dreny tokoa no zava-mahery e. Mino aho fa tsy ho ela izay fanapahan-kevitra izay. Aa, rahampitso ihany dia ho entiko eto izay fanapahan-kevitra avy amin'i Neny ry dadatoa. Asa maika ange izany ka mila fainganina e. Eny e, eto aho dia efa misaotra anao sahady ry dadatoa amin'ny fanampianao anay mianaka. Tena hitako hoe lehibe dia lehibe tokoa izao zavatra ataonao aminay izao ka mendrika fisaorana izany ry dadatoa. Eny e, tsy misy tokony hisaoran'i Seny amin'izany e. Fiaraha-miasa izany rehetra izany ry tsy resy a. Ny irariana dia mba hoe ny hanatanteraka izany an-tsakany sy an-davany kosa e. Fandraso aloha e. Eny ry dadatoa. Hiverenako kely ny momba an'ilay resatsika mianaka indray andro iny, indray andro. Ay! Le resaka hoe adidy indray ve izany ry dadabe? Efa fantatro se mihitsy izany. Ka vao mipetraka ny fanontanian'i dadatoa dia fantatro avy hatrany ko. Hein, ka inona mikasika an'izay adidy izay ary no tena tianao ho lazaina e? Hum? Ah, tsy misy afa-tsy ny hoe tsy fahafantarako aho ny momba an'izany. Efa mahafantatra dadatoa fa mody fanina. Ah! Ka zao ary, atodio amin'ny lasa kely aloha ny sainao. Ny lasa mantsy tsy fanadino hozy izy ny fitenenana. Eo no mety ahafantaran'i dadatoa ny momba an'izay hoe adidy adidy izay. Ny lasa? Eny oa. Ny lasa inona moa no tian'se ambara ry Tsiresy a? Ry dadatoa, ny firaisan-kina, ny fifankatiavan'ny mpiray tampo fahiny izay nanaja fatratra ny soa toavina maha Malagasy e. Ka tsara hiverenana angamba ireny fa tsy dinganina fotsiny. Zay ve no tian'se ambara? Zay mihitsy ry dadatoa a. Ô ry Tsiresy a. Izay ve no hafatra napetraky Razafy dadaben'se mialohan'ny nahafatesany? Aa, tsy nanambara an'izany velively izy fa mety hoe izay no tao an-tsainy ka. Raha ny fitantaran'i Neny mantsy dia isan'ireo olon'ny fananarana sy fanondroana lala-mahitsy dadabe Razafy e. Izany kosa aloha e. Ary tena sarotiny hono izy tamin'ny fitandroana ny soatoavina maha Malagasy. Indrindra indrindra ny fifampitsimbinan'ny mpianakavy amin'izay rehetra atao. Ankehitriny anefa nanjavona izany. Tsy fantatra mazava izay tena antony dia izay e. Ka toa sarotra be ny hamerina an'izany ry Tsiresy a. Eny e, sarotra tokoa aloha e, satria efa samy maka ho azy izao ny mpianakavy. Noho ny inona anefa ny anton'izany ka? Noho ny fari-piainana tsy mitovy. Ary valala-karona ka ny ambony manindry ny ambany. Dia ohatr'izay. Manahirana ahy ny miresaka amin'i Sety ka. Mandehana aloha mody dia diniho tsara ilay resako teo e. Voatsindrona amin'ny tsy mety nataony indray ity ka mitady hirika hitsoahana resaka. Mbola aiza anefa ny tsindrona ataoko aminao e? Natao hifampitezana ity fiainana ity raha dadatoa ô. Ah, mahazo matoky ianao fa rahampitso ihany dia azo valiny mahafa-po ry dadatoa a. Dia izay sy izay ny resaka nifanaovanay sy dadatoa ry neny ka asa manao ahoana ny hevitrao a, na ny mety ho soso-kevitry neny. Le izy mantsy tsy tapako za rery fa mba mila dinika avy aty aminao ko. Hum, manahy sy resy a. Manahy? Tena manahy mihitsy a. Fa ahoana ka? Fantatrao tsara angamba ny toetran'iny dadatoanao iny a. Ary ianao dia isan'ny nitondra ny fangirifiriana nampitondrainy. Eny e, tsy miafina amiko ange izany ry Neny e. Nefa iza indray moa no afaka hifanampy hozy izy Neny ka a? Ekeko fa fanampiana tokoa. Fanampiana mitondra mankaiza anefa e. Fantatrao moa fa ny ao ambadiky ny tendrombohitra dia misy tevana mangitsokitsoka? Ary ny ateraky ny hoditr'akondro mamy dia fahatapahana raha azerany? Mila fisaintsainana lalina izany ry tsy resy a! Ny famaizana tsy mahalasan-davitra fa eo an-tokonana ihany. Hum. Ka tena very hevitra ange ry Neny e! Lanja miakatra tokoa ny fiainana anaka, saingy mila fantarina mialoha izay lalana tokony hizorana. Eny e. Sao reraka eo antenatenany. Fantatro fa efa resy lahatra amin'ny fiaraha-miasa amin-dRamily ianao anaka. Tena izay tokoa aloha e. Tsy sanatria hoe manakana anao tsy hiara-hiasa aminy aho fa ny mba hahatonga anao handinika tsara ny anton'ireny. Hafa kokoa ny olona baikoin'ny saina mandinika noho ny baikoin'ny fo feno fahatairana. Ka raha mety aminao izay teniko izay dia raiso. Raha tsy mety aminao kosa dia avereno aty amiko fa ny toy ny tady atsipy ihany iny e. Dinidiniho dia fakafakao fa ny teny voadinika mitoetra mandrakariva ary tsy maty ao am-po. Fa tsy azoko mihitsy aloha e, maninona iny no ohatran'ny enti-po be ohatran'izany aloha e, an? Miala tsiny ary tsy resy fa somary hentitra fa izay no mahasoa anao a. Mitsodrano anao aho anaka. Miesà tsara. Endre, mahaiza mandefitra. Nolovalovaina tamin'i Dada izany fandeferana izany ka tazomy hatramin'ny farany. Eny ry Neny e. Hafatra tsy mety maty ary mbola mitoetra izany anaka. Mamiko indrindra andamin'ny fifankatiavana sy ny firaisankina ary fandeferana. Ny tiako raha taranaka manaja sy mitandro ny soatoavina no hiaina eto any aoriana any. Misaotra betsaka ry Neny e. Efa hitako ny lala-mahitsy tokony hizorana e. Dia ahoana ny fifanarahanareo anaka? Mody aty hatrany isan-kariva ve ianao sa mijanona any? Ah, voatery tsy maintsy hoe misaraka tsika ry Neny e. Satriko ange hoe hody aty hatrany isan-kariva nefa tompon'andraikitra amin'ny fiambenana ny ferma ka tsy afaka mody e. Eny e, mifanakaiky eo ihany re tsika ry Neny a. Dia matoky ny fahendrenao aho anaka. Ah, matoky Neny ka. Tanjona iray banjinina dia izay hahafahana ao anatin'ny gejan'ny fahantrana. Ny ankoatr'izay aza heverina fa fitantanan'Andriamanitra. Manahoana tokoa moa izany atao hoe fahafahana anaka? Tsy haiko angamba milaza fa feno ny fepetra iray manontolo raha izay resaka fahafahana izay no resahana. Tsy misy olona ka tsy mitsiriritra an'izany atao hoe fahafahana izany. Io ilay fahasambarana voalohany. Tsy tanteraka anefa izany raha tsy eo ilay fanantenana. Ny fanantenana ombam-pahendrena. Dia izay no andrombaham-pandresena. Fa hono ary Neny? Natao an'iza anefa ny fandresena ka? Ho an'izay manantena fa hahita fandresena e! Tena feno dia feno tokoa ny hafaliako ry Neny a! Tsy ny fanampian'i Dadatoa ihany no mahafaly ahy fa ny teny rehetra nambaran'i Neny teo e! Androany aho vao tena nahare ny herim-pon'i Neny ka! Aa, tena matoky Neny e, matoky. Ary aiza ihany ary ity Tsiresy no mbola tsy tonga hatramin'izao? Sa ve mety tsy nankasitrahan'i Irina reniny ilay resaka omaly e? Hum, dia sanatria tokoa ve ka izay no hitranga e? Andray. Hay tonga se. Ah. Efa nieritreritra teto hoe tsy ho avy se ko. Hum, ka hono hoa. Nanao ahoana ny fanapahan-kevitry ny Irina reniny se ary e? Ah, tsy misy ohatran'ny fifampiresahana ry dadatoa. Nanaiky ny fiaraha-miasantsika izy e. Noreseko lahatra izy na dia ohatran'ny hoe somary nisalasala kely azy aza e. Ah, tsara aloha izany e. Ah, fa hono aho tsy resy. Ka vonona tsara izany se a. Ohatray, vonona ka. Tonga manko dia hatomboka androany izy ity satria tsy ampiandrasana ela intsony ka. Ah, tena vonona ary dadatoa. Efa tongotra mby an-dakana ny aty ka tsy afaka ny hiverina intsony. Tena vonona ary dadatoa. Ay, ka izao ary aloha e. Avia aloha se atoro ny efitrano ipetrahan'i se a. Ay, ndao aloha aty. Ah. Zao dia ato izany se aloha no mipetraka. Ah? Eny hoa. Ah, mahalalaka kosa izany ko. Sady mamirapiratra ery nge izany ry dadatoa. Izany ko. Eh, ka tamana tsara ato ve aloha se? Ohatry, hisy ohatr'izao indray ve ry dadatoa? Mahafinaritra tokoa aloha ny ato anaty efitrano fa Zao kosa an, mila kajiana tsara kosa aloha ny fahadiovana e. Aza matahotra dadatoa e. Dia efa feno tsara daholo ny fitaovana rehetra ato an. Eto an ny varavarankely fijerena ireo fananana rehetra amin'ny alina, rehefa alina izany. Ity indray tsy resy no varavarankely secret a. Ary tena efa tsara petrapetraka daholo ange izany ry dadatoa e. C'est dit koa. Dia efa tsy atoro an'i se intsony angamba ny sisa e. Ah, dia aleo isika hidina hijery ny ferme indray aloha e. Ndao indray aloha aty. Ndao. Eto indray izany an. Reto indray ny ferme. Dia mizarazara maromaro reto ry tsy resy an. Ay, ity zao Ity zao an, ferme iray ity zao no ferme ho an'ny vorona. Ay, ity. Ao an. Ary itsy ndraika. Ry indray a, ho an'ny kisoa rehetra rehetra indray io e. Ay, mahalalaka tsara kosa izany ry dadatoa. Ie, izay kosa aloha e. Dia hono hoa, mahazaka eo amin'ny firy eo izao io? Ah, maromaro ihany ry tsy resy a. Sady efa ampy daholo ny fitaovana rehetra ao e, tena complet mihitsy. Miasa sisa ny anjaran'i se e. Tena milamina tsara ny zava-drehetra ry dadatoa. Efa milamina daholo aloha izay izany a. Ny fampidirana an'ireo biby amam-borona ho amin'ny ferme sisa dia mandeha ny asan'i se. Ao a. Ka zay aloha fa angata-dalana vetivety aloha tsy resy a. Dia maka aina kely aloha se anio aho fa rahampitso manomboka ny asa e. Eh, mazotoa ary aloha patron a. Zay, zay indray. Ka aza atao hoe patron intsony izany aho tsy resy fa ra-dadatoa fotsiny a. Ka ohatran'ny manavia le manonona an'izany hoe raha. Ah, ra-dadatoa izany? Ah, ah, zay fa mazotoa se. Eh, mazotoa ry datoa a. Zay tokoa ialahy vao manana asa raikitra ary tsy resy a. Tsy sahirana mitady asa isan'andro intsony. Misaotra anao aloha Radadatoa manome an'ireto asa ireto a. Ireto akoho amam-borona ireto aloha ny vanana avy eo mamahana an'ireo biby fiompy. Ny aina indray ity no tsy maharaka marina ko. Ka manao ahoana ny asa ao tsy resy a? Tsy mokotra ery ange ny tovolahy zany mikarakara e. Eh, hay ve dadatoa efa tonga ato e. Ohatran'ny tsy hitako akory ny nahatongavanao teo ko. Ka se variana be ko. Ka manahoana izao ako? Ah, ezahana atao mandeha araka ny tokony izy ry dadatoa. Vao mizatra tsikelikely e. Eny e, tsy maninona izany e. Fa hono aloha, ampy tsara ve ny sakafom-borona sy ny biby fiompy nalefako omaly hariva iny ka? Ah, le provando an'ny kisoa zao no tsy ampy keliko. De ny sakafon'ireo akoho amam-borona indray, ah, tena atonony tsara ireny ka. Eny e, fa izao an, milazà ihany se raha misy tsy ampy kosa e. Eny ry dadatoa. Fa hono aloha e. Manao ahoana hoa ny fambolen'i dadatoa eny an-tanimbary e? Mifanahatahaka amin'ny firoborobon'ny fiompiana ihany ry se a. Izany ve? Ny vokatra mitombo tsikelikely hatrany. Hay kosa. Azo lazaina hoe metimety ihany ry tsy resy a. Ka tanteraka ange izany izao ny fanirian'i dadatoa e. Angamba leroa tsy ny faniriako ihany a. Fa any antsika mianaka mihitsy kosa e. Tombontsoa iraisana anie io leroa e. Eny e, marina aloha izay e. Tanteraho an-tsakany sy an-davany tsara ny asa e. Raha mitohy izao anaka dia handroso vetivety ity orinasantsika mianaka kely ity. Ah, asa manavanana ahy ity Radatoa ka rariny raha ahitana fandrosoana ao anatin'ny fotoana fohy a. Manome toky anao aho fa hitombo avo roa heny izany atsy ho atsy e. Dia misaotra anaka, dia matoky an'i Sia e. Ah, ilaozako aloha Sia ka. Oadray, fa andeha sahady ve Dadatoa e? Tsy aleo mba miresadresaka kely eto amiko eto ve aloha sa a? Hafetsena kosa ny an'i Se a! Fa ahoana ary e? Te te an'i Se tsy ho vita ny asako dia i Se mantsy efa eto am-perinasako. Eny e, vazivazy ireny ry dadatoa a. Mandehana vonjeo ny asanao fa hampiresahako eto fotsiny ko. Ny ahy mantsy ity efa mandeha miadana ko. Tafaverina soamatsara eto Antsahamanga ihany ry ity rondro. Tena niova be kosa aloha izany tanànan'i Papa izany e. Lasa mivoatra be. Ah, mahafinaritra ery ny mijery azy. Efa enin-taona marina izay ndry ny taty farany. Dry. Ary iza koa io tovolahy mikarakara ao amin'ny ferme an'i Papa io? Io izany ny mpanampy an'i Papa? Ary nankaiza ary izy? Hum, tsy irony ve izany e? Tena lasa niova be. Rondro a! Rondro! Ary iny vavahady miditra ato e, avaria! Ary iza ary ity tovolahy malala nianarako ity? Efa hitako io e! Ary minia tsy mahalala ahy ve ity rondro ity sa tena tsy mahalala ahy mihitsy e? Tsy fantany angamba hoe tsy resy anadahiny ity manoloana azy ity. Ndry. Ary toa lasa lavitra be ho any sain'ny tovolahy e. Ianao ve mpanampy an'i Papa ato? Ah, variana kely fotsiny aho rondro a. Eh, za no mitantana an'ity ferme lehibe dia lehibe tazanao ity ka. Mitantana an'ity ferme ity? Fa nankaiza Papa? Ah, ny tena marina dia za no nametrahany fitokisana hitantana azy ity e. Izany hoe miara-miasa izay. Izy miandraikitra ny fambolena fa za kosa aty amin'ny lafiny fiompiana. Mba matokitoky olona koa nge ry Papa zany e. Tovolahy tsy fanta-be viny tony no ametrahana fitokisana. Ty ve tsy rain-dahin-jiolahy eto an-tanàna eto? Jereo fa na ny fitafiany aza hafahafa. Maharikoriko na mijery azy aza. Ataoko mahalala ny anarako Papa iny androany. Tsy izany ange ny fanontaniana napetrako taminao ry tovolahy e. Nankaiza hoa Papa? Izay no tiako valianao. Andray kosa izany fijerin'i Rondro e. Manoatra noho ireny mijery iny ireny izy rangahy mijery ako. Ny mandrora ahy sisa no tsy ataony. Eny e. Tsy manome tsiny anao aloha fa vokatry ny fari-piainana tsy mitovy angamba izao e. E! E! Inona ny hanahananao eo fa tsy valianao e? Azafady re ry mademoiselle. Izany hoe lasa nivoaka any ivelany any izy teoko. Tonga dia mandrosoa any an-trano e. Lasa koa aho e. Marikoriko na mijery azy. Tena lasa niavona be rondro marina. Fa inona re ny fiheverany ahy? Hum. Aleo aloha hanohy ny asako ka. Zara koa aza izy lasa fa manelingelina ny asako. Papa! Papa! Adray, rondro zanako, fa tonga tamin'ny firy ianao anako? Mila mifanazava amiko ianao ry papa a! Mila miresaka tsika. Fa inona loatra anaka no mahatonga anao dia tezitra be ohatran'izao kosa? Vao tonga mitsidika amin'ny varavarana ve ianao dia hatezerana no hitsenanao ny rainao e? Avy aminao ihany ny anton'izany ko. Rondro a, fa misy inona anaka? Tsy mazava amiko kosa e. Hay dia efa omena tantanan'olo tsy fantatra ny ferme iray manontolo. daholo tsy fantatra ahoana moa anako. Aza mody fanina eo ry papa a. Izy io tovolahy ampitatanao ferme io. Tena tsy fantatro hono tokoa ve tsy resy anadahany? Asa. Io ve dia tsy fantatrao kosa Rondro a? Tsy fantatro io e, matoa manontany. Miteny amin'i papa a. Roahy io tovolahy io tsy hitantana ny ferme anao intsony. Tsy aleon'i papa ve mba niandry ahy dia nomena ho tantanako ny ferme iray manontolo e? Ka ndry kosa anie mbola nianatra dia tsy hitako izay hitantana ny ferme e. Zao Rondro a, mbola havantsika koa anie io e. Havantsika? Eny oa. Mbola tsy nahita an'izay salovan-tavana io aho na indray mandeha aza ry papa a. Eny e, tsy fantatrao tokoa satria tsy nifanerasera taminy kosa anie ianao e. Ka rehefa tsy hanao ny présentation an'io tovolahy io ianao ry papa dia aleo ajanona ny resaka. Ny fantatro izao dia hoe roahy hiala tato io tovolahy io. Aa, aza dia malaky mandray fanapahan-kevitra ohatran'izao kosa ianao Rondro a. Aza tonga dia mandroaka azy avy hatrany ianao e. Fantaro tsara aloha ny momba an'ilay olona. Fa havan'i papa avy aiza io e? Hum, tonia aloha ianao Rondro a, tonia aloha ianao e. Aza avela tantanan'olona tsy fantatra ho any fananana ry papa a. Gaga dia gaga teo raha nilazan'io tovolahy io hoe izy no nametrahanao ny fitokisana ko. Ie, izy tokoa no nametrahako ny fitokisana Rondro a. Tovolahy hendry io no sady kinga ary havanana. Izy izao no antok'izao firoborobon'ny orinasantsika izao anie e. Fa azon'ody mihitsy ve ianao ity sa ahoana e? Aleo izany handroaka azy rehefa tsy handroaka azy ianao e. Aoka aloha anaka, miala tsiny aloha. Mitonia aloha ianao a. Aleo fa ampifantariko anao ny momba azy e. Eh, mampalahelo tokoa rehefa tsy mifankahalala ny mpihavana. Lasa mifandrafy sy mifanenjika ary miafara amin'ny ady mihitsy. Fony mbola kely tokoa ianao dia nogejaiko tsy hifanerasera amin'ireo fianakaviana ka izao no vokany, tsy mahalala havana akory. Fa havan'i papa ve hoa io e? Eny hoa Rondro a, efa hoe eny hoa. Izao no izy anaka, izy no tsy resy zanak'anabaviko, zanaky Nirina nenitoanareo izany e, anadahinao izy izany raha ny tena marina anaka, izy no nametrahako fitokisana satria olon-kendry hoa. Io ve izany ilay tsy resy lazain'i papa amiko foana hoe batolahy? Ko maninona no lazainao indray ankehitriny fa olon-kendry? Mahagaga ahy ianao ity ry papa ka. Fa maninona papa no tsy mahateny e, an? Oka re anako, oka hoa. Ka papa ange mamingavinga olona kosa e. Hay ve io izany no anadahako e? Tafahoatra loatra ny fihetsiko teo imasony ry papa a. Noheveriko fa mpiasa izy no atoko, kay mbola havana akaiky izany e. Eny e, tsy tsy manome tsiny anao aho anaka fa noho ny tsy fahafantaranao no anton'izany e. Ary izao kosa an, efa fantatrao izy izany ka dia matoky anao aho, matoky ny fifankatiavanareo mianadahy an, mino aho fa hahay hifanampy nareo an. Nankaiza moa izy teo e? Te hiresaka amin'ilay anadahiko aho izany ko. Zao zany mba fihaonanay mianadahy voalohany. Eny e, misaotra anaka. Mandehana jereo amin'ny fermo izy fa mikarakara ao izy e. Mino aho fa efa mifankafantatra tsara nareo mianadahy zao ry tsy resy sy rondro an. Ka manantena ihany koa ny fiara-miasanareo izay. Tano tsara anaka ny fifankatiavana sy ny fifampitsimbinana izay sotoavina nolovana tamin'ny razantsika. Io sery tsy resy a! Lahimatoan'ny Nirina tsy hatoro an'izany. Eny ry dadatoa. Dia io ianao Rondro a! Mba hisy any avara-pianarana mandinika sy mandalina ary mikaroka. Ka dia anjaranareo mianadahy ny manao izay hampiroborobo an'ity orinasa kelintsika ity. Eny e, misaotra ry dadatoa a! Matokia ianao fa hampanjaka an'izany tena hoe soatoavina nolovana tamin'ny razantsika izany izay. Misaotra anaka. Vonona hifanome tanana hatrany e. Fa maninona hoa nenitoa Nirina no tsy mba miteny mihitsy e? Tena feno dia feno ny hafaliako anaka. Tena feno. Tsy hitako izay hambara. Andro iray toa izaho teo amin'ny fiainako izao andro androany izao ry izy mianadahy a. Tafaverina indray ity ilay fifankatiavantsika fahiny tany aloha tany. Toy ny omaly tokoa ny anio. Toa mitamberina daholo ireo fiarahantsika mitafa tamin'i dadabe fahiny. Taona maro lasa izay. Ka zao e. Ho setrin'izao fifaliantsika mianakavy izao dia hisy vaovao mahafaly ambarako antsika rehetra. O tsy resy a. Vaovao mahafaly inona leroa? Lazao fa tena liana te handre an'izany kosa izay fa mba haingana seko. Io aza tsy mpiditra am-piangonana akory ka hitory vaovao mahafaly aminareo. Any anino eo fotsiny nareo. Eny hoa e, mba vaovao mahafaly inona re zany ry tsy resy e? Lazao letsy fa efa sasa-miandry daholo ny rehetra a! Ka zao a, vaovao mahafaly ambarako aminareo eto voalohany eto aloha dia. anabaviko amin'ny fomba ofisialy izany rondro izao aloha. Ialahy koa lesy dia be vazo. Ka marina izany ko. Heveriko fa mba vaovao mahaliana. Eny ho ary nenitoa. Aa, mangina aloha nareo e. Lazaina isaky ny ambaratongany mantsy izy ity ko. Henoy tsara a. Vaovao mahafaly faharoa a. Dia niverina indray ilay fifankatiavan'ny mpianakavy fahiny. Tsy resiko ity. Ny tsy ilaiko miteny eo intsony ianao fa mianiany fotsiny. Inona ary no mahatezitra an'iny io e? Ity no tena vaovao mahafaly ry izy mianakavy ka henoy tsara ary e. Androany a, ny fotoana hamakiako ilay hafatra miafina izay napetrak'i Dadabe mialohan'ny nahafatesany. Aa! Tsy resy a! Ta, hafatra inona? Taratasy miafina? Inona hoe tsy resy? Andraso fa alaiko vetivety e. Eny ary e. Ah, hafatra miafina ilay izy e. Mety gaga tokoa nareo hoe taiza foana no tsy nasehoko ity taratasy ity dia inona ny antony? Ka iny ve izany no hafatra napetrak'i Dada mialohan'ny nahafatesany ry Tsiresy a? Eny tokoa ary Tsiresy. Naninona no nafeninao iny fa tsy nolazainao anay ka? Satria ny feperan'i Dadabe mafy aho tsy hilaza na amin'iza na amin'iza e. Noho izany, notazomiko tsiambaratelo manokana izany. Ankehitriny kosa dia tonga ny fotoana hanambarana an'izany e. Ka vahao ary ilay valopy misy an'ilay taratasy dia vakio ry Tsiresy a. Hum. Henoy tsara ary e. Ah, eny e. Ilay hafatra miafina. Antsahamanga, faha 23 desambra. Akorisako izao peniko izao. Akorisako ho an'ny taranako amam-para. Inoako mantsy fa hisy masoandro hibaliaka vao maraina eny atsinanana rahampitso. Hisy horakoram-pifaliana atsy avaratra ho mariky ny fandresena. Hisy kintana mpitari-dalana hamaky ny habakabaka. Hitety loharanom-pahazavana izao dian-drangotro izao. Hitondra aina vaovao. Hameno koa ny banga. Hitondra vatsy ho anao. Mialohan'izany anefa dia aoka isika mba ho tony eto am-piamakiana ity taratasy ity. Aoka mba handefitra. Ankehitriny, izao ora izao, izaho Razafimahefa dia manao izao teny fanambarana ampahibemaso izao fa i Tsiresy Ratsirahavana no anolorako ny fananako rehetra. Izy no handova ny fananako rehetra. Inona hoe ity? Aa, taratasy miangatra ny an'lah, miangatra, miangatra e! Poteo ity iny a, poteo iny hoa a! Ahoana anaka? Sao kosa ka miangatra iny taratasy iny e? Poteo any iny e! Tena very, very izany ny fananantsika. Aiza ilay fiadanantsika? Poteo iny hoa a! Eto maka ity iny taratasy iny a, potehiko iny, eto maka iny hoa. Ino ty ataonao ty e? Ah, aza sakanana izy ry neny fa avy aloha hanala ny fony a. Ah, ho fatiny eo ange ianao e. Ramily a! Maty kela androany, maty kela a. Mipetraha tsara ianao dadatoa a, mipetraha tsara ianao a. Ka tsy maintsy maty kela, vonoiko elah androany. Aza sakanana reo mihitsy any Nirina, aza sakanana a. Mangina ry rondro a, mangina. Aza manahy ianao fa tsy haka izay fanananareo mianaka na izay aza ny voalazan'ny hafatr'i dadabe ato anaty taratasy e. Hanaja ny soa toavina efa nahampirindra ny fiainantsika hatrizay aho. Ny tena marina ve izany ry Tsiresy? Izay anaka no efa nandrasako taminao. Ae! Izany tokoa ve ry Tsiresy? Eny tokoa ry izy mianaka. Avelako hijanona ho anareo ireo lovan'i dadabe e. Tsiresy, sao dia mba resy be amin'izany ialahy ka. Aa, efa nomeko anareo ireo ry rondranabavy ka. Aa, tsia ry Tsiresy a. Fa ahoana e? Omenay ho anao amin'ny fo madio ireo. Efa ianao ange izany no nametrahan'i dadabe an'ilay hafatra miafina e. Izany tokoa leroa. Tena zava-dehibe tokoa iny hafatra miafina iny ka. Mety hahazoan-doza raha dikaina ko. Izay mantsy. Aa, matahotra izay leroa. Ny rariny sy ny hitsiny tokoa dia ise no mpandova ka. Aa, omenay an'ise tokoa io ka. Mitsodrano an'ise izay ry Tsiresy a. Raiso re ry Tsiresy a. Sao ianao indray no handika ilay hafatra miafina ka hahita loza. Raiso anaka. Eny ary e. Ho raisiko tokoa rehefa nitsofinareo rano. Nefa matokia fa hanome izay tokony ho anjaranareo mianaka aho e. Tsy midika akory izany hoe mandika an'ilay hafatra miafina. Tsy resy. Tena olon-kendry tokoa ianao ranadahy. Iriko mba hitohy hatramin'ny farany izao fahendrenao izao. Dia ilay anadahy fitaratry ny mpiray tampo aminy ary ny fianakaviany. Ilay soatoavina maha Malagasy antsika isaorana lehibe rondro a. Izay mantsy no tena reketin'ilay hafatra miafina. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Ilay hafatra miafina. Nosoratan'i Vetson'ny Voary. Novelomin'i Rakoto, Sinez, Nirina Rochelle, miaraka amin'i Niravo, Salohy. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Iolosoa.